Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 5 jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 6 jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana, na izany aza, entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-pomba omby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, Andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjon'ny bobaomby. Anonjabe ny ranomasina. Hahery indraindray. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny any avaratra i Toamasina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa izany ny any ankafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Avon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 2,2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjo Vohimena. Ho lalovan'orana tandrifindrahona indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Angaboa, hanorana tandrifindrahona ny any atsimon'i Toliara. Ho maina ny any ankafa. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny Ampanihy. Adin'ny mpanonja na hanonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avon'ny onja, adinina ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny takariva ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, hanorana tandrifindrahona vitsy ny manodidina ny Nosy Be. Ho maina ny any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana rehefa manakaiky ny tanjom-bobaomby ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho toa na adin'ny mpanonja ranomasina, hahavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra.